Dia mbola faly miarahaba antsika rehetra indray aho, tongasoa eto amin'ny page Let's Share. Zava-baovao toy ny isan-kerinandro indray no omeko anareo androany an. Dia tsy inona izany an, fa ny fomba hanoloana ny teny hoe so na really na very. Aza adino ihany koa fa misy ny bonus amin'ny farany an, dia ndao ary. Matetika tsika zatra miteny an'ireo teny ireo rehefa miresaka amin'ny namantsika na amin'olona fantatsika ohatra dia zatra mampiasa an'ireo mba ohatran'ny hoe hanamafisana toetrana zavatra. Ohatra hoe tena ngeza be ity trano ity ohatra. Dia ny fomba itenenanao an'izay izao mahazatra ohatra hoe this house is so big. Fa nefa androany za hizara aminareo teny maromaro afaka hanoloana an'izay teny izay. Fa mialohan'izay dia te hizara anareo ihany koa aho. Adjectif izy ireo mety afaka anoloana toetrana zavatra anankiray ohatra hoe very big ohatra, very big afaka soloina enormous, tsika zatra miteny hoe very zao, very smart ohatra afaka solontsika hoe brilliant, mahazatra antsika zao ohatra hoe ah this girl is very smart dia afaka soloina hoe ah this girl is brilliant, zay zao dia afaka ampanonona anazy. Raha ohatra indray ohatra hoe zavatra kely dia kely ohatra, ohatra hoe mahazatra antsika zao ohatra hoe this room is Very small. Afaka asontsika hoe this room is tiny. Tiny. Eo ihany koa misy ny hoe very bad. Ohatra hoe this movie was very bad. Dia afaka asona hoe this movie was awful. Fa misy ihany koa ny fampiasantsika ohatra ny hoe the topic was very nice. Dia afaka asontsika hoe the topic was awesome. Na hoe the topic was excellent. Matetika izany misy teny fitenintsika isan'andro nefa mety hoe mankaleo be. Raha ohatra isika te hi-paraitre plus native kokoa, izany hoe te hanakaikaiky kokoa an'i native dia tsaratsara kokoa ireny voambolana ireny fampiasa fa tsy averimberina loatra ilay hoe very. Fa tonga eto amin'ilay partie ary tsika hizarako aminareo hoe inona ny afaka soloina ny hoe so na very na really. Atombotsika amin'ny absolutely. Matetika tsika ohatra zatra miteny hoe ah this was so cool fa afaka soloina ihany koa hoe this was absolutely cool. Hitanareo ny mahasamihafa anazy? Lasa ohatran'ny hoe tena vao mey tena te hiteny be na hoe tena nilay be nge ilay izy teo e. Teny faharoa hizarako anareo completely. Tsika izao ohatra miteny hoe this dress is really beautiful. Afaka miteny hoe this dress is completely beautiful. Dia tonga eto amin'ny fotoanan'ny bonus tsika izao. Ny bonus-tsika androany dia ny ways to say good job. Matetika isika Malagasy tsy dia zatra loatra mi-encourager namana fa nefa zareo vahiny dia tena tia be mi-encourager namana rehefa ohatran'ny hoe misy zavatra atao ohatra. Dia ireto fehezanteny kely ireto zarako aminareo mba hanampy anareo hoe inona no teneniko raha hi-encourager namana. Dia misy izao ohatra hoe fabulous. Ohatra ny hanao zavatra ohatra ny namanao dia hoe ah fabulous. Ao ihany koa afaka ampiasainao ny hoe ah that's perfect. Misy ihany koa ny hoe ah what a creative idea. Ary misy ny farany ny hoe ah that's it. Dia mbola misaotra anareo hatrany manaraka ny vidéo izay avoakanay eto isan-kerinandro. Dia raha mbola te hanaraka ny vidéo anay maromaro kokoa ianao dia aza adino ny manindry ny pouce bleu eo ambany eo na ny mi-s'abonner amin'ny chaîne YouTube anay dia manao mandra-peona indray ary ô! Bye!